Tantara mitohy nosoratan'i Mister Joe. Mpilalao ny tantara. Ny Ravo, Ny Vahatra. Niaraka tamin'i Faly, Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Nanatontosa, Maningotra. Mikitroka. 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 Oay, efa mivalo alina izao, fa aiza koa ary Andry? Za efa te hatory be. Loza mbola mirevy miaraka amin'ny namany ihany indray izao. Humm. Tena aleo fa isan'andro izao ve rangahy dia mamo foana, raha tsy mamo toaka dia mamo zava-mahadomelina. Humm. Mampalahelo aloha ny fiainana e. Dia tena niova ohatr'izany mihitsy izany sisa ilay anadahiko rehefa tsy teo intsony dada sy neny. Hay Ravelo! Voa le bandy e! Oay, zay angamba. Ary io ary le efa nolazaiko fa mamo indray. Midira re ry Andry fa efa alina ange ny andro e! Marina raha tsy ho tezitra ny manodidina raha maheno anao mikotaba be ohatran'izany. Midira. Dia fa ahoana koa nareo no ela be rangah vao mamoha varavarana a? Midira aloha e! Sa rehefa maty ve zany Rabainina sy Rabôfy dia mitady tsy hampiditra aty an-trano intsony koa a? Aha! Midira re ry Andry fa tsy manana eritreritra an'izany aho. Efa natory fotsiny aho fa reraka be dia izay no naha ela be ahy teo. Ary ary ialahy hoa ohatran'ny lasa mamo foana izany isan'andro e! Fa misy olana angaha? Aza be question a! Fa raha misy kaly dia arosoy ho an'ny bandy sady efa refona be koa zany. Io, efa io ny varinao. Kee! Anana be io ve? Ioko! Very andro zay anana foana ka tsy ho maitso hatramin'ny tsinay mainty mihitsy ve raha io foana no hohanina isan'andro? Ka ialahy ange lesy variana mirevy fotsiny e! Maninona raha miasa raha te hihinana saosisy? Sasa lamba toaka io aza ange mba ahafahantsika mihinana fa raha tsy izany angamba dia tsy haiko intsony e! Hum. Hay dia fifandatsana ohatr'izany koa ny hanina hohanina ato rehefa tsy ao intsony Rabainina sy Rabofy e! Hum. Tena efa manomboka mankaleo ahy mihitsy rangahy ny fiainana ato amin'ity tanàna ity a! Ko marina ange izany ry Andry e! Maninona raha miasa fa isan'andro izao ve dia miaraka amin'ireny naman-dratsy ireny foana elah? Raha tsy izany dia mifoka, migoka. Tena ho aza be moral fa mandreraka. Marary Tsy mba ange toy ny izany ry Andry e! anabavy olona rehetra rangahy fa tsy be vava tsisy dikany. Dia sahala hatramin'ny kastanana a! Dia maninona? Dada sy Neny mbola tsy nahavita nikapoka anah akory nefa elah jere. Mba mieritrereta ihany ry Andry fa aza dia manao an'izany elah a! Tafahoatra loatra ny ditran'lah. Mbola ampiana angaha mbola ohatran'ny be moral eo ihany a! Ary zao koa an! Ty trano ty dia amidiko ka miomàna ianao amin'izay tany hisitrihan'ny lohanao, mazava? Ahoana tsara hoe ry Andry? Fa amidinao ahoana koa ka? Fa angaha moa an'lah ty? Io anie mba anjara lova tamin'i dada sy neny ry Andry e! Dia ho aiza indray aho raha lafo ty? Hatory eny an-dalana? Tsy aferan'olo angaha zany e ha? Ary aleo mibandy atoa fa leo tatasika be. Andray. Fa zay hoa averiko ihany a, fa amidiko ty trano ty, sady trano kely tsy omby vady aman-janaka ty hahahaha. Andray. Fa ahoana akia ry Vero ndry toa lasa saina be fa tsy ny lamba no sasana? Vero! Vero! An? Hay ve fary e! Ahoana ozy ndry fa tsy haiko? Fa maninona hoa ndry e? Tena lasa lavitra mihitsy ka na ny teniko aza akia tsy henondriko. Fa misy inona akia? Hay ve! An! Tsisy niniana akia. Aza mandainga retsy an! Misy olana ndry. Tantarao fa ny alahelo tsy ambara namana anie akia hono ka zakan'ny tompony ihany e! Tena vaky akia ny lohako a! Tena lasa maditra be mihitsy ilay anadahiko. Hay misy ihany izany ilay olana? Izay ary ilay nolazaiko teo. Fa ahoana akia? Ary fa maninona hono akia izy no manao ohatran'izany e? Humm, tena tsy haiko mihitsy akia fa taorian'ny nahafatesan'i dadanay sy nenay aho dia tena lasa sahirana be mihitsy izay. Izaho moa nitady asa ihany saingy BPC aza ange akia tsy ananako e! Tsy mety mahita asa mihitsy aho. Dia io manasa lamba io sisa no azoko atao. Tena tsy ampy anay mihitsy ange akia ny vola ao an-trano e! Ilay anadahiko nefa dia mirevy mirevy foana fa tsy Aza mahay maka asa. lagy amin'izany akia fa sh! Izy ihany anie akia no voa amin'izany e! Avelao izy hanao an'izay fiainany ihany fa rehefa voa izy avy eo vao tonga saina. Ka hitan-dry, izy koa akia tena lasa mila vaniny amiko foana isan'andro isan'andro. Ratsy foana hono laoka, ratsy voatavo dia anana. Dia miezaka aloha ndry fa miala tsiny a. Andre. Tsy hitako anie akia izay olana be an'izany e. Avelao izy himenomenona amiko. Aa, tsy azon-dry ary mbola tsy nolazaiko an-dry koa ange e. Fa misy inona akia ry Vero? I Andry ange akia tena lasa mikasi-tanana koa e. Ary izao izao izy dia milaza fa ho amidiny koa io trano ipetrahanay io. Dia izany akia no tena mahavaky be ny lohako a. Tena loza marina akia izany ka. Fa izao akia ny soso-kevitro amin-dry ry Vero a. Ahoana akia? Alaivo ny taratasy a, dia afeno. Rehefa tsy misy taratasy izy tsy afaka hivarotra ny trano izany. Izany tokoa akia e. Ilay izy nefa mipetraka ao anatin'ilay fametrahanay dossier ao. Aza hitako nefa akia ka efa nalaina. Humm, tena tsy ao an-tsaiko mihitsy fa aleo rehefa avy aty am-panasana lamba dia alaiko. Izay akia atao a! Ary ndry aza miasa saina be loatra amin'izany fa maty tsy lera amin'izany eo ndry a! Izay akia aloha fa aleo aloha izaho handeha fa vita koa ny ahy sasa lambako a! Amin'ny manaraka indray akia Vero a! Eny ary akia, ny ahy ireo tena mbola ela be fa misaotra akia tamin'ny torohevitra. Oay le aza! Ary iza koa izany sipa kely misetrasetra amin'ny tena mini-jupe eto amin'ny tanàna izany? Tena manja kely izy izany marina. Aiza moa ny bandy no tsy hanolanako. Jereo ty paoziny. Zipo fohy kely. Ny ambony indray mampiseho fotra. Aleo rangaha mody arahabaina. Aiza izy izany ry sipa manja kely ah. Iza koa ty bandy ty? Ohatran'ny olona efa hitako izany ne izy izany e. Ah le anadahy vero kay ty. Anaty voa ve lah androany fandraso mody valiana. Mody tsy mahita ve ry anjely kely ah an? Tsy anjely ka! Manahoana ianao? Ary noheveriko fa tena hoe miavonavona kay sipa cool be ko! Dia ahoana akia? Ary andeha ho aiza izy izany no toa maika be? Tsy aleo ve mba ohatran'ny tena miresaka kely rangaha a? Maika hody aho fa noana ko! Efa amby 12 ne zao e! Zay ve! Raha resaka hanoanana an'izany no mamaky aody an-dry dia hoy aho hoe mijanona kely aloha dia andao rangahy hiaraka hikaly be tsika a! Ze lany-dry mihitsy fa za miantoka tsy blem zany! Ary tena mbô manambola koa ve ty sa be resaka fotsiny e! Fa ny paoziny kosa aloha dia tsy azo heverina hoe ho anadahin'ny vero kely mafy ady mihitsy e! Dia ho entin'lah aiza ary aho e? Hum! Aiza ny revendry e ha? Ao amin'ny hotely manga sa ao amin'ny koto saosy? Non an! Karaoke zao no tiako andehanana raha mety amin'lah. Any mba misy kalikaly. Any mba misy kaly hafa fa tsy vary be foana. Hay, raikitra akia izany ry anjely keliko a! Fa mba mahazo bisou kely kosa ve ny bandy amin'izany e ha? Andao re dia ho hita eo ihany izany e! Fa angaha hoa ialahy mbola tsy manana sipa no hitady bisou e? Ka ndriko izao no tiako atao an'izany sipa izany raha mety ndriko ah! Fa tareho aloha ny lalana mankany amin'izany Carax lazaina izany e! Ndao ary e! Eva aloha ny anarako e! Ay! Ary ialahy moa iza fa tsika moa dia miresaka fotsiny nefa tsy mifankahalala akory. Oay tokoa! Azafady akia a! Miandry akia ny anarako a! Vonona ho andry anteheran-dry! Faly mahafantatra an-dry a! I Eva moa izy teo? Ie! Ary ianao be any ihany be a! Faly mahafantatra an'i Andry koa ary aho e! Izany ve? Fa ahoana akia ry Eva? Mipetraka ety ihany nga ndry sa ohatran'izao vao koboko a! Hay ve e! Mipetraka ety izay ka! Fa angamba izay mianatra foana dia tsy hitanao-ko. Izao mantsy mbola vacances dia afaka mandehandeha mivoaka ny trano kely. Hay ve e! Fa kilasy fahafiry ny ity izany izao e! Hein! Dia firy taona raha tsy mahadiso? Terminale aho izao ka! Dia 19 taona. Ary i Andry mba firy taona? Za ve? Tena efa 23 taona lery efa antitra e! Aiza koa izay antitra io fa tena mbola beau gosse tsara mihitsy ary ko! Kozy ve? Ary andao amin'izay aloha hiditra ato f'efa tonga ange e! Ato ilay karax. Mavesatra koa ity lamba amin'ny koveta lolohaviko ity izany ka! Sady noana be aho izany. Aiza koa dia efa amin'ny efatra hono izao. Hum, izay vao vita ny lamba kanefa mbola, izaho nefa mbola tsy nisakafo atoandro akory. Andriamanitra o! Oay, tena nianjery ry vehivavy nitondra koveta iry izany a! Tafintohana izy teo fa tazako tsara mihitsy. Izy teo koa ohatran'ny hoe tovovavy varimbariana be izany. Andraso aloha rangahy ho vonjena eny a! Aa! Fa manina ianao ry tovovavy a? Ary eo aloha mipetraha etsy fa ampidiriko anaty koveta ny lambanao nianjera e! Oay! Tena vaky be anie ilay koveta noentinao e! Misaotra tompoko, tena misahirana koa ianao. Vaky ilay koveta? Vaky tanteraka mihitsy ity. Andrekako nefa tsy anah zao io. Hanolo an'io indray zany. Koveta zany akia azo soloina fa ndry ve aloha tsy naninona e! Fa inona aloha no nahavoa an-dry teo e? Hitako toy ny olona lasa saina be zany mihitsy ndry. Tena marina lazainao fa lasa saina kely fotsiny aho dia tsy hitako hatramin'ny lalana fa efa tafintohana vao tonga saina. Tandremo akia izany a! Saingy tovovavy tsara tarehy ohatran-dry izao ve dia lasa saina sahady? Fa firy taona aloha ndry io raha tsy mahadiso e? Sao mantsy afaka manampy an-dry ihany aho? Handray 18 taona amin'iny volana ambony iny aho ka! Ay! Ny olana ve hozy ianao? Ka na izao manasa lamban'olo izao aza ve dia tsy efa olana be tompoko? Tsy manana asa mba azahoana vola e! Tsy afaka miaina tsara Oay, azafady fa ianao olona mandalo indray tena ohatry ny tantaraiko ny olana. Humm, tsy maninona re izany a! Matoa voalazan-dry izany dia efa nangeja mafy an-dry tao anatin-dry tao. Ary efa nikotrika ela ka miandry fotoana nivoahany fotsiny. Setra aloha ny anarako e! Faly mahafantatra anao tompoko, ny ahy kosa Vero. Efa hoe Setra hoa ny anarako fa inona koa ary ity tompoko tompoko ity? Ary aleo aloha hitadiavantsika hevitra ahafahana manamboatra an'ireto lambanao ireto ry Vero a! Raha efa tsy maninona ianao dia aleo angamba amboarina amin'izay ireto. Ka reo ange tsy maintsy verenana kobanina any amin'ny bassin indray izany e! Tsy ny olana izao dia io kovetan'olona io izao vaky dia tsy maintsy soloina. Miampy indray izany ny olako. Aza miasa saina amin'izany hoa ndry. Eo fa hividianako koveta vaovao ndry raha izay no manahirana ndry e. Dia ndao koa fa ateriko any amin'ny bassin ndry. Dia ndry manakobana lamba moa za mividy koveta dia avy eo miverina maka ndry a. Tena be loatra ny olan'ity sipa kely ity raha ny fahitako azy. Nefa tovovavy tsara tarehy anie e! Marina mafy raha ampanaovina akanjo toy ny fanaon'ny zanak'Iarivo io tsy hitovy lenta amin'ireny tovovavy tsara tarehy any Antananarivo ireny mihitsy. Misaotra betsaka re a! Tena misaotra. Mba avotra indray aho izany androany. Soa fa nandalo ianao ramose kely tsara fanahy. Efa ho eo aho sitra ny anarako. Ary tsy misy tokony hisaoran-dry anie izay zavatra nataoko teo fa famonjena amin'ny maha mpiara-belona antsika fotsiny no nataoko e! Izany ve? Ianao ara mampalahelo ery. Tovovavy tsara tarehy kely kanefa dia miady irery sahady amin'ny fiainana. Ary na tsy anio aza dia lazaiko anao fa vonona hatrany aho ny hanampy anao ry Vero a! Izany lazainao izany no teny mamy henoko teo amin'ny fiainan'ny mpiara-belona voalohany ary misesetra isan'andro mantsy dia Fanilikilihana anay madinika toy izao foana no mitranga. Esoeso, latsa, eny hatramin'ny ompa mihitsy aza satria izay mahantra. Satria izay mbola mandala isikitroka. Satria mbola tsy miposaka aminay ny maraina sy ny tara masoandro eto. Humm, aza kivy amin'izany ry Vero a! Fiainana daholo anie izany e! Mbola hiratra foana masoandro ry fa aza matahotra. Izany an? Dia aza mitomany ohatrin'io moa e! Etsy fafako ny ranomasonao. Izay e! Aza mitomany moa e! Izany an? Dia izao a! Aleo aloha haka ny fiara sady hividy koveta vaovao hanoloan-dry an'ilay koveta vaky teo. Ateriko amin'ny fiara koa ianao fa aza manahy e! Sady hitondrako goûter tsara be. Izany an? Dia mba mitsikitsikia amin'izay moa e! Izany ve? Tena faly be ary setra ny anao taminao aho. Ho ataoko namana be ianao fa tena olona tsara fanahy sady manam-pitiavana be. Tena tsy ao anatin'ilay fitoerany intsony ilay taratasy trano marina. Izany hoe efa any amin'ny andry izany e! Tena tsy voaloza fa mety efa nivarotana izany ity trano ity. Andriakiako ô! Tena ampio aho Andriamanitra ô! Inona ary ny hataoko? Odry! Fa inona koa ty mampitsongolokoloka anao eran'ny trano ty ry levendrano ty a? Ah, ry Andry! Aiza ny kaly fa refona be rangah ny bandy e! Dia sahala tokoa ve ry Andry ny hivarotra an'ity trano ity izay any sisa mba lovantsika tamin'i Dada sy Neny? Za indray le be moral. Sady inona akory no idiran'izany amin'ny kaly angatahako e! Hein? Tsy manome sakafo an'lah eo aho raha tsy lazain'lah hoe aiza ny taratasin'ny tranontsika. Avohay izay taratasy izay fa fantatro fa any amin'lah izay. Aza mifanendrikendrika kely a! Ianao ve no very tadidy any k'za indray no ampangainao amin'izany zavatra tsy fantatro izany? An, tsy very tadidy izany ary Andry fa elah anie nilaza tamiko fa hivarotra ny trano e! Sady nga moa misy afa-tsika sy elah irery ny ato an-trano? Elah mihitsy no naka azy. Ah! Ianao ary efa very tadidy dia mangina! Sady iza koa no mahalala raha hoe lasan'ireo matotoan'i Rabainina sy Rabôfy le izy e! Andry a! Inona? Anadahako ange lah e! Tena tsy misangisangy amin'izany ange hoa zahay Andry e! Omeo ahy aloha le taratasy sady na amidy aza ange iny tsy an'lah rery e! Hum. Ohatran'ny sarotra ampanginina rangahy ty olona ity a! Aleo omena azy ny saza kely mihitsy. Iny ny an'ity felaka dia mangina amin'izay an! Be vava tsy. Dia sahala ve ry Andry? Sady efa an'ilay ny taratasy mbola vonoin'lah koa ah! Ary tsy vono fotsiny ihany fa avia tena aty faizana aloha! Aza ritina! Atorako eto ambody fandriana eto tena aloha dia rahampitso vao valiko! Haingana fa aza be konetaka eo an! I Andry ah! Anabavin'lah ange hoa za e! Inona no rarahiko? Sady vao marina izao fa elah mihitsy no naka ny taratasy mba hivarotan'lah ny trano! Sady mbola fatoran'lah eto koa! Tata sy Neny a! Vonjeo a! Dia raha za no naka ny taratasin'ny trano dia maninona a? Anorana sa anavandra e? Antsoy dia ataovy mafy be mihitsy ho henon'ny any am-pasana any izany ranga fa tsy raharahako a! Ary mbola tsy ampy angaha le felaka teo iny? Iny nitaka be fanampiny dia mbola ampiako felaka ihany koa iny inona ity? Tena tsy vanona elah ry Andry a! Anadahy mahavita an'izao amin'ny anabavy! Tena tsy vanona elah! Tena biby! Na dada sy neny ary ve tsy ho tezitra mahita an'izao ataon'lah anah izao? Shh! Tezitra izy dia haninona e? Ary miomàna fa rehefa mahita mpividy ny trano aho dia bye bye volamena ity trano kely ity! Mitadiava hisitrihana teny izao! Ary aleo ny bandy aloha hitady kaly any an-dakozia any fa eo anao sy ny vavanao mipetsipetsina io dia mazotoa mifatitra eo! Rehefa te hivoaka dia alefaso ao anaty kilaoty eo fa io tsy mivoa zany raha tsy rahampitso. Zay manao aloha mibandy anie e! I Andry! Vonjeo! Kay! Dia ahoana akia Vero a? Fa ndry hoa toa lasa mahay kely izany e! Fa angaha mbola tsy milamina foana ny blem e? Eh! Ary toa mangana be koa anie akia izany tandrify ny masondry izany e! Fa ahoana akia? Tena vao maika aza akia miha mafy ny hazo fijaliana eto koa. Ary nanahoana ihany hoa le hoe taratasin'ny tranonareo iny e? Azon-dry ihany sa? Humm! Tena efa lasa any Andry akia! Ary tena efa andalam-pivarotana ny trano mihitsy izy amin'izao fotoana izao. Izay no tena mbola mampiasa ny saiko eo foana. Ngah! Fa azon-dry antoka tokoa ve aloha fa izy no naka an'ilay taratasy e? Sao mantsy mba hoe diso toerana fotsiny na hoe tsy tadidin-dry ny nasian-dry azy? Tena izy akia! Vao nilazako an'izany ange akia izy dia tezitra be e! Za indray avy eo nifatorany teo ambody fandriana teo sady efa nisotro izy fa hanamina azy. Nifatorany? Tena henjana koa ki izany ataon'ny anadahandry izany ka! Raha hita e! Eny e! Fa rehefa tena mandroaka ndriky izy dia teneno aho fa hilazako dada sy neny dia any aminay ndry mipetraka mandra-pahita an'izay vahaolana. Tena misaotra akia fa tena namana ndry a! Sambatra akia nareo mbola velona ray aman-dreny. Tena raha mba teo izao ny ray aman-dreniko a! Dia mbola nianatra ohatran-dry ihany aho. Aza mandefa saina lavitra be izany hoa ndry! Ny olombelona anie akia ka samy manana ny anjarany e! Fa zao akia Vero a! Ahoana akia? Misy soso-kevitra ihany ity sao dia mba hoe mba mety amin-dry. Hoe ahoana akia izany? Mahita asa tsara aminà? Non, tsy izany fa, eny e, izao e! Maninona hoa raha manao sipa akia? Sipa? Tsy vao mainka ve akia izany olana be ry Fara? Tsy olana akia izany fa mety hanavotra an-dry ary izany a! Ndry anie tsy miaraka amin'ny bandy tsy alehany ireny fa ireny mpampasaosy manam-bola be ireny e! Atao sponsa evotana fotsiny akia dia rehefa mba mahazo bob dia miala a! Ka ny volany ve ki omeny an-dreo fotsiny fa ny valin'izany dia ny tenan-dry no viravirainy eo. Shh! Efa manam-bola ary kiala tsy hisy mpahita an'izay voaviravira any anaty akanjo any ah! Ny olona ary amin'izay mety hanaja an-dry fa hoe deba kely ndry sady be vola ka. Izany ve? Tena sarotra amiko aloha ki fa aleo dia tsorina. Aleo aloha hieritreritra kely mihitsy e! Tena mety be hoa izany fa tsisy eritreretina izany. Eny e! Eritrereto ihany ary fa rehefa tena vonona ndry dia mahita pata be zay aho e! Sady izy koa mitady sipa kely mihitsy amin'izao. Ny olana koa kiki tena efa tia olona e! Misy olona tiako be zay any. Manambola ve ry kiala? Izy izany sa bandy eto an-tanàna ihany ve? Hum! Very eo ndry fa raha ireo bandy ireo anie bandy tsy afaka tsy alehany daholo ireo e! Marina mafy e! Tsy tena hoe eto fa eto ihany anefa e! Izany hoe izy koa aloha manambola e! Nisy fotoana ary izahay efa niaraka nitaingina tômôbila tamiko. Izany e! Tonga dia reketo ry kiala fa mety izany a! Sady ndry koa anie olona tsara tarehy be io ve ki! Sady rehefa misy fiara aloha dia efa mba mety koa izay e! Za anie vonona aminy e! Fa izy ary akia tsy hitako intsony fa tsy haiko hoe nankaiza. Hay ve olo mandalo koa neny kiala e! Misy pata be izay any hoa raha vonona ihany ndry. Be vola ny ankizy zany e, sady manana villa milay be ry kiala a! Ndry ko! Zay aloha ty fa vita anie ny sasa lambako de diniho ihany de lazao aho rehefa tena poince! Zay fa mazotoa ndry! Mazotoa ndry eny ary akia de misaotra ny torohevitra e! Efa amin'ny 11 alina izao. Fa maninona koa ary izaho izany? Tena tsy mahita tory mihitsy, ohatry ny hoe malahelo izany aho nefa dia malahelo an'iza? Malahelo olona tsy fantatra? Sa setra ve? Any tokoa izy izay e! Fa nankaiza ary mba tsy hitako intsony. Milaza izy anefa fa mba handalondalo sady tsy hamela ahy irery nefa ohatran'ny tsy hita. Tena mora mivadika tokoa ny olombelona a! Anio hafa ny lazainy dia rahampitso koa mety hafa. Raha fotsy izy anio, rahampitso mety menamena be. Ohatra e! Fa iny kokoa ary moa izy no tereko tsy maintsy handalo aty e! Humm adaladala koa za ty ka! Kanefa dia toa malahelo azy anie za zany e! Sa izany tokoa ve ny atao hoe tia? Ary ilay torohevitry Fara ka! Humm be loatra izany rahona mainty mandindona izany ka hahatonga mitady ho resin'ny fakam-panahy ka! Maty ny ray aman-dreny ny anadahy ity mampijaly. Mikitroka lava izany fiainana izany ka tsy misy andro miratra mihitsy. Tapaka rangahy ny hevitro fa aleoko miditra amin'ny torohevitry Fara. Ze lalany ihany lalany fa ny vola izao no maha ory ako. Aleo angona ny vola dia rehefa tafita dia miala fa tsy misy manambady antitra be izany eo. Rahampitso any aho dia hitady an'i Fara dia lazaiko izy fa tapa-kevitra aho. Oay, tena efa amin'ny 12 mahery kely izao. Variana teto aho mieritreritra an'ity fiainako. Efa manantona koa izany torimaso izany fa aleo aloha matory ka. Eh! Vero! Vero a! Fa maika ho aiza no toa tsy mijery lalana intsony ndry e? Oay! Setra! Setra! Fa fa taiza foana ianao to tsy hitako intsony? Mampalahelo ahy koa ity ndry ity ka! Ny fanontaniako tsy valian-dry akory dia fanontaniana hafa no asesik'ndry ho ahy. Oay! Azafady koa ry Setra a! Aleo aloha miverina hatramin'ny voalohany mihitsy izany satria tsika anie mbola tsy nifampiarahaba akory e! Tsy maninona. Nahoana Setra? Salama? Salama tsara akia za. Fa very aloha manao ahoana e? Tena salama? Ie. Tsara izany. Za koa salama be. Sa ahoana ny fahitan'i Setra anah? Dia izao. Maninona ho'a raha mba valiana amin'izay ilay fanontaniako teo e? Ho aiza ndry an? Dia inona no mamaika an-dry be ohatran'io? Sa, hitanao, sa, saika, saika andeha ho any amin'ny namako aho. Misy resaka saika ataoko maika be aminy dia izay no mahatonga anah ho maimaika be io. Hitantara olana any e? Ary maninona koa izao ndry no manganohano be tampoka teo indray ka? Ka efa fantatrao ary izany ko. Humm tsy manganohano ka! Faly loatra fotsiny aho tafahaona aminao indray ry Setra fa Zany e? taiza hoa ianao ko? Zany ve? Ty aho zao ty dia ahoana amin'izay ary e? Efa hitan-dry aho zao. Fa miala tsiny tokoa aloha Vero fa tena lasa nanao mission tampoka aho dia izay nahatonga anah tsy tafandalo a! Vao tonga omaly aho ary rahampitso vao saika hoe ho any amin-dry kanjo mifanena tety an-dalana tety tsika sy ndry. Izany ve? Noheveriko fa hoe resaka be fotsiny ilay andalondalo sy tsiditsidika aty. Izaho tsy mba mandangindangy izany Vero a! Za ary tena nalahelo mafy an-dry mihitsy anie e! Tovovavy tsara tarehy be ohatran-dry izao ve dia ho avelako irery? Ary angaha moa tsy mainka tampoka indray ity ndry ka? Aa, tsy ho any intsony aho fa efa eto aminao indray aloha e! Rahampitso indray aho izany vao ho any. Tena marina? Ie. Ka mety aminao ary ve raha mba asaiko ho any aminay ianao e? Ho any an-trano hoa tsika dia mba any ianao misakafo atoandro? Ateriko ianao rahariva raha tianao? Tsy mahamenatra be ve izany ry Setra? Humm, tsy mahamenatra izany ka. Za aloha mazoto fa raha tsy mampaninona ny vadinao. Mampime koa ianao ty e! Maninona? Manambady aho ve dia hitondra an-dry ho any an-tranonay e! Iza moa mahalalako? Ianao a, sady beau gosse io manambola, izany ve tsy efa manambady? Misaotra aloha amin'ilay dokadoka mahafinaritra be e! Fa za hoa efa lazaiko an-dry fa mbola tsy manambady izany ko! Izany? Ndao any aminay raha mazoto ndry e! Any no tohizantsika ny resaka dia tantarao ana daholo ny olona ndry fa hitadiavantsika vahaolana akia izany ry Vero Ndao a! ary e! Enao indray zany hitantarako azy fa tsy ny namako indray ko. Eny e, samy namako moa zany nareo fa enao aloha zany hitako eto dia enao no tantaraiko anazy. Sady za vonona be ny hihaino an'ity anjely keliko mahafatifaty be ity. Tsara tarehy anie ndry ry Vero e. Tena miaiky an-dry mihitsy aho. Jereo anie ny bikan-dry e. Enao koa? Tamin'ny enao le nanao lambahoany iny an. Dia tena tsikaritro tsara mihitsy. Anio kosa manao akanjo manara-batana vao maika tena kanto loatra ianao marina Aza e. manao izay mahamenatra kosa ry Aiza koa ny Setra hoe mahamenatra a! e. Ary andao tariho ny lalana fa aza variana mandinika eo fotsiny. Eva! Eva! Arao izy ndry fa toa maika be e! Hay Andry e! Misy zavatra anirahana ahy lesy a! Sa ahoana? Ho aiza tsika dia ajanoko ny zavatra saika ataoko e! Tena mba afaka mampiaraka maivana ve tsika raha izany e? Karaksa sa resto? Ka zara tapaka be ko! Fa angaha kosa rangahy dia tsy afaka mampiaraka raha tsy any amin'ireo toerana ireo ka? Dray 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 dray! Eva tsy mijapy soavaly maty izany! Pata be any efa miandry. Fa pata be iza koa e! Ka za zao a mbola maina be raha ny androaniko. Za ary zany te hifoka sigara nefa tsy misy. Ka mitedava zany elah fika fa za aloha tsy miaraka amin'ny olona hoe kikina lava sy maina lava izany e! Maninona raha mitady sera? Oay tokoa lety e! Sao mahita kil ary ndry fa tena zara angaha hivarotra trano an! Trano aiza dia ahoana fa mety zany zao no tena mety sera poince be a! Le trano ipetrahako akia zany ry chérie a! Lovako tamin'i Rabofy sy Rabainr! Mety zany e! Aleo ary fa lazaiko ilay padabe dia ho any mihitsy aloha izao e! Tsisy olana ny taratasiny a! Tsy misy akia a! Zay ary aloha fa lazaiko eo ihany ialahy rehefa misy vaovao e! Veloma i Andry! Oay letie, lasa izy marina! Tena rehefa tsy misy saosy zany de tena ilozan'ny sipa an! Enjana zany ka! Ary aleo rangaha hody hatory fa ohatran'ny marary be zany lohako zany e! Dia ahoana kely Eva keliko a! Afa-po ve ndry tamin'le revy teo sa ahoana hein? Eny letsy a! Afa-po ka! Fa zao ahy e! Oviana hoa za mba entin'lah manao vacances e? Ny akama rehetra zao vao vita ny taom-pianarana dia efa lasa daholo. Za irery ve sisa no taraiky eto lesy? Zany ve akia? Tsisy blem zany fa miandry kely fotsiny le dia lasa tsika e! Aiza rangahy no tena rive malalako andehanana fa tonga de ho entiko any rangahy le hein? Any Anosy be letsy a! Kôzy ve? Any zao no mba tiako. Fa maninona ny hoe mbola miandry letsy a! Calme ho andry miandry kely fotsiny. Fa ahoana aloha le sera nampanaoviko an'ireny e a? Le trano ve? Ok. Efa niresahako le patabe fa rahampitso hono izy manome valiny fa mety ho poince io fa ohatran'ny tena tiany be anie le izy rehefa milamina fotsiny hono ny taratasiny e. Aza matahotra nefa fa ny papier zany milamina be. Rehefa lafo de lasa misidina Nosy be tsika chérie a! Hay! Tiako be kosa izany a! Fa tsy maintsy vidian'ilay patron be io fa aza matahotra ialahy e! Fa hono a! Ahoana? Elah rery moa izany ny ao amin'ilay trano sa misy mpiara-mandova hafa? Anah rery akia a! Izany hoe misy anabaviko izay fa tsisy blem fa tonga dia esorina fotsiny izy dia vita fa Ka sao dia izany anabavinao izany indray no hanisy olana an'ilay izy ko! Efa hoe tsisy blem hoa, sady tsy omena vola izy fa antsika sy ny rery e! Izany ve? Ie! Izay mihitsy kosa aloha no mety e! Amin'izay mbo ampy reventsika tsara. Any aloha ndry ry vero kely mahantra fa ny ahy ty vola ka zay ifanarahanareo any e! Ny anadahin-dry no te hitapitapy eo. Ka ahoana faly amin'izay zany ry hein? Miaraka amin'lena hiandry zany hoa tonga de milay be sady mahita saosy revena foana. Eo aloha ampiana beksa kely mihitsy e! Fa inona ny an-dry? Ny ahy angamba pizza ry Andry a! Ok ary e! Tody ho entinay ity latabatra ity izany alasanay a! Zay a! Oadray! Fa misy inona koa ireto an-tokotany ireto fa ohatran'ny toa feno olona be izany. Ireo tazako ireo daholo ny mpiray vodirindrina. Hum, izaho koa moa izao vao tonga avy nanasa lamba. Efa amin'ny efatra sasany izao. Fa misy inona ary? Ry lanitra ô! Tena ny entanay ireo misy mibato ireo. Aleo aloha hihazakazaka hanantona haingana ka! Fa, fa ahoana izao? Ty armoire ty sisa no tsy lafo ze mahasahy e! Alefako mora be ho an'izay hividy azy. Ohatran'ny mety amiko izany armoire izany a! Fa ahoana ry Andry a! Toa ataonao la vente ny entantsika? Inona koa no rangahy ianao a! Ary efa hitanao izao izy ka inona indray no mbola anontanianao eo a! Ry Andry a! Asio fanazavana kely aloha fa tsy azoko mihitsy. Fa inona le tsy azonao a? Efa lafo ny trano ary tsy hitako izay hametrahana ny entana noho izany dia namidiko amin'ny mpiray tanàna dia vita kabary e! Andriamanitra ô! Miandry! Dia vita lava ilay izy? Fa inona re ity loza ity e? Dia mbola tafiditra anatin'ny haizina lalina ihany izany ny fiainako. Tsy misy andro miratra mihitsy ve izany? Dada sy Neny any am-pasana, vonjeo aho! Ary aza migogogogo eo reo fa tsy misy maty eto akory e! Vola miditra ko hampitomany ohatran'ny Fa tapitra. efa nisainao ve aloha mety ho vokatr'izao ataonao izao e? Aiza isika ny hipetraka? Ary na ny anio aza dia aiza ny hatory? Aza mitomany eo rangahy fa manimba sera. Ahoana vidinao ve ity ramose a? Io sisa ange tsy lasa amin'ireo entana ireo e. Tsy amidy ny trano a! Tsy amidy ny entana re olona a! Lovanay ireo tsy azo ireo fa an'i dada sy neny. Aza mihaino ny hadalana io nareo re olona fa tsy te hahazo zavatra mora ve? Aa! Ary mangina ity hoa fa aza beko ny entako eo. Sady mbola afaka matory eo enao anio alina fa rahampitso ny tompon-trano vaovao vao hametaka fefy e! Dia ho aiza indray za manomboka rahampitso ka? Eny ambany tonelina. Aiza ny hatory? Aiza ny hahandro sakafo? Tahin'Andriamanitra re enao hiandry ahy. Aza amidy ho ahy io trano io. Avereno ny volan'olona. Hijaly tsika ange raha tsy misy trano omena an'izany e. Ampio re olona a. Efa miteny aho aho fa tsisy mihemotra izany. Ihany tsy naman'izay mihemotra. Vodondrom-barotra aza efa laniko. Ary mbay fa aza misavosavotra ohatran'io ianao ka. Miandry a. Any namidiko fa tsy nangalatra akory. Ary ny nipetrahana indray an, hotely betsaka eraky ny tanana fandehananay sy Eva ireo. Ha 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 ha. Aiza ny vehivavy ratsy nilaza ny mamely ho an'ilay hivarotra ny trano. Dia maninona? Tsy vanonareo. Ampio aho fa mijaly loatra Andriamanitra o, sady mavesatra loatra ange isika tondrainao ahy. Mankaleo be rangah mahita anao mitomany fa aleo andeha. Miandry. Alaiko rehefa tsy alain'ilay madama teo ange le armoire e. Ohatrinona le izy? Ze misy any ramose omena amin'io armoire io fa tsy ohatran'ny maika be le bandy e. Aa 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 nofiko fotsiny ve zao sa tena izy? Miandry. Aza mandeha aloha hiandry a. Aveleno letsy ny volan'olona sa lasa izy marina. Njara! Dia tena vita ny andro tokoa mantsy mivarotra ny tranonay a! Ety an-tsena sisa no matory. Mafy izao ka! Tena mafy loatra izany zioga ampitondraina setrasetram-piainana izany. Izy ity tsy hita hoe lasa aiza na lasa aiza. Nahazo vola be manko. Za dia tsy mba nomeny na harary aza fa ngiazany irery ny vola. Na ny volan'ny trano izany na ny volan'ny entana namidiny. Ary fara ary mba aiza fa tena tsy hitako manasa lamba rehefa alarobia hariva e! Za irery sisa ity mamisavisa ny olako eto. Ny olona koa moa izay itarainana dia mahita elana olana foana. Milaza fa sahirana daholo dia tsy afaka ny hampiantrano. He sera malagasy sy ny fihavanana e! Taloha tokoa moa izany fa efa vola izao no mibahana. Mangatsiaka izany. Soa ihany aloha fa mbola misy an'io manana sakafo e. Raha tsy nisy an'ireto lamba ireto aloha, te hatory aho izany kanefa mbola vao amin'ny efatra izao. Mahamenatr'olona raha izaho sahady hamelatra baoritra hatoriana ety an-tsena ety. Ny olona koa mbola mifanaretsaka ihany. Vero! Vero! Iza kosa no miantso ahy izany? Vero! Aty aho fa tsy any e! Oay! Toa setra? Setra e! Fa maninona ianao aty an-tsena aty no hitako kay? Tena nitady anao foana ry Vero a! Fa nisy inona no toa tsy mipetraka ary amin'ilay tranonareo ary intsony ianao e? Nanontany olona aho dia toa hoe nifindra ety akaikin'ny tsena hono ianao. Dia aiza ho aiza ity ny tranonareo ry Vero a? Eny tokoa ry Setra a! Hay moa mbola tsy fantatrao. Tsika moa efa ela tsy nihaonako. Nifindra ety izahay. Raha mba fantatrao moa fa tsy trano ny hatoriako fa baoritra dia tsy hanontany ohatr'izao ianao. Soa fa mbola tsy naka an'ilay baoritra fatoriako aho fa saika afa-baraka marina. Indrisy tokoa ry fiainana. Ohatra ry Vero. Io indray ianao fa lasa saina be a! Setra. Ary inona indray izao ity mampirotsaka ny ranomasonao ka? Ianao aza manao ohatran'io fa manimba ny endrikao sy ny hakantonao anie izao e! Misy olana indray nga ka a! Marina fa raha mbola misy olana ianao ry Vero dia tsy mampaninona fa andao entiko hipetraka any amiko mihitsy e! Tena vao mainka aza mitombo zato heny ny olako ry Setra. Aza mitomany moa e! Ary tena ekeko mihitsy raha hitondra hipetraka any aminareo ianao na ho ataonao mpiasa aza. Aza manao an'izany e! Tovovavy tsara tarehy ohatran'izao ve dia ho ataoko mpiasa e? Tsy ho ataoko mpiasa izany ianao fa ataoko mpanjaka vavin'ny tokantranoko. Ahoana? Ekenao? Setra koa ange be any ihany e! Ahoana koa izao izany? Tsy mihanihany izany ary Vero a! Aleo dia tsoriko aminao izao dieny izao fa tsy andrasako fotoana hafa intsony. Tsy midika akory anefa izany fa hanararaotra anao akory anie aho e! Sariko aza ianao ry Vero hiara-dalana amiko hiatrika ny fiainana. Ahoana kosa izany? Ianao re no Vero manana hanitra tsara indrindra eo amin'ny fiainako a! Tena babonao anie ny foko e! Ary tsy hoe vao haingana izany fa hatramin'ny nahitako anao voalohany. Tsy tianao angaha izany Vero a? Toa tsy miteny ianao? Tsy tianao? Izany ry Setra fa ianao ve dia tena mino fa afaka ny hiara-dalana aminao izaho olona be olana be ity? Olona tsy nahita fianarana, olona miaina ao anatin'ny haizin-dava, mahantra, mpanasa lamban'olona. Ok izay ry Vero aza miteny an'izany ka! Aza tohizana intsony fa tsy zakako ny maheno an'izany fendrofendron-dry sy fahorian-dry izany. Ary nahoana koa moa ny fitiavana no misy an'izany fahasamihafana izany e? Moa tsy rehefa samy mifankatia ny fo roa dia izay ny zava-dehibe e? Eny e! Fa nisy hirakiran'i Dada izay fony fahavelona. Tsy hainao angaha ilay hoe tsy namitaka aho akory fa nanaja fanekena fa ny manana sy ny ory tsy afaka hifanantena? Ie, haiko tsara iny ka. Dia ahoana ny tohiny? Malahelo? Dia alahelo lava satria ny fo tokony hiara-dalana sakanana noho ny antony tsy dia misy dikany loatra? Harena ve? Vola? Fiara? Moto? Trano be? Ka rehefa tsisy an'ireo intsony dia tsy hisy koa izany ny fitiavana? Eny e, raha ny amin'izao fotoana izao tokoa aloha no jerena dia toa tsy tsapan'ny tanora mihitsy fa ny miara-miara no tsara indrindra eo amin'ny fiainana. Saingy izany kosa dia mila fitiavana tena madio sy tsy misy fihatsaram-belatsihy. Fa tena avy amin'ny fonao ve izany ry Setra? Raha izany tokoa dia tena resinao ary tsy hitako intsony izay havaly fa hoy aho hoe vonona ny hivoady fa ho anao mandrakizay ry Setra. Zany ve ry Vero? Tena avy amin'ny fon-dry ve izany tenin-dry izany? Eny Setra. Ary aza mitomany intsony moa akia zany a! Aza mitomany izany malalako izany. Eo fa fafako ny ranomason-dry. Dia etsy asiako oroka mamy be akia. Mouah. Eo aloha mba bisous kely mihitsy aloha ki Andry malalako a! Eo ary e! Humm! Mino kosa aho fa afa-po ndry nandritra an'izay tapa-bolana taty Anosibe izay a! Eny ho'a e! Ary avia ary aho mba fihino mafy eo an-tratran'i Laka a! Elah koa dia variana mijery tele eo foana! Lavina lesy mba atao aty e! Ka fiainana ange ki izany chérie e! Sady mijery tele no mihinana chips, dia avy eo mahazo bisous! Ka tsy bisous fotsiny izany ko! Fa inona akia? Mila safosafo sy fiainana toy ny any am-paradisa mahafinaritra be dia Eo ary raha zay no tadiavin'ny malalako e! Eo ary esory ty akanjo rebareba be ty fa manelingelina ka! Zay mihitsy akia a! Fa inona ary ty mampijanona an'lah tampoka teo e? Tsy tian'lah angaha? Jereo fa lasa saina be indray. Valio aza ahy Andry. Ka tsy zany akia fa tena zao an! Tena efa manify ange ny sosintsika ao e! Tena tsy maharitra herinandro intsony io raha mbola hijanona aty tsika. Shh! Ka rehefa lany dia mody fa inona ary ity e! Ao mba tohizo le anoka fitia aloha fa rehefa avy eo rangaha mieritreritra an'izany dia mivoaboaka any ivelany any misotro toaka sy mba mirevirevy kely a! Ok ary akia chérie a! Hay ve ka efa tena nilanja hazo fijaliana be ohatran'izany ry e? Eh! Dia saika ho aiza izany ry le hitako tany an-tsena tamin'iny ka? Miala tsiny aloha fa nandainga taminao aho tamin'iny hoe nipetraka teny fa raha ny marina ange ry Setra dia lasa mpatory an-tsena e! Izany? Vao namidin'ilay anadahiko ny trano dia tsy nahita ipetrahana intsony aho. Ny olona teo amin'ny manodidina teo koa nilaza fa sahirana daholo dia humm tsy afaka nandray ahy mihitsy. Mampalahelo koa izany. Eny e, na nisy aza anie ny te hiantra dia natahotra ny tokantrano ireo efa manambady fa hoe izaho hono tsara tarehy ka sao dia voahodinkodiko eo ny vazony e! Marina koa aloha ny an'zareo e! Maro be fa zay raha fintinina e! Humm! Ary le anadahinao zao aiza ka? Tena tsy naheno vaovao momba azy intsony aho taorianan'ilay izy nivarotra an'ilay tranonay aloha e! Tsy haiko fa toa hoe niaraka tamin'izany vehivavy izany hono izy, tsy haiko hoe aiza. Adinio any daholo aloha izany olana rehetrarehetra izany ry Vero a! Izao no teneniko an-dry a! Manomboka eto dia banjino ny ho avy. Sady ndry koa anie mbola tanora kely e! Za rahateo vonona ny hanampy an-dry mihitsy. Misaotra indrindra Setra a! Soa fa teo ianao nanarina ny diako sy hanazava ny kitroka izay efa nandalovako. Tsy hitako izay hamaliako ny hatsaran'ny toetranao fa indro ny vatako foko anao manontolo. Mbola tsy niaraka tamin'ny olona aho ary ianao no voalohany hisantatra ny fahadiovako. Ary mandrakizay raha tena tianao aho. Iany akia malalako a! Adinony hatreo ny siantsiantsy sy ny toloko fa eto anilako ndry izao. Zany a! Ataovy toy ny aloka ny serany ireny fa fiainana vaovao kely lalovan-dry manomboka izao a! Eny lesy a! Fa firy taona tokoa aloha ity sery ity e? Fa ahoana akia? Efa antitra e! Fa ndry aloha firy taona e? Tsy tadidiko manko ilay nolazain-dry tamiko iny. Za aloha andry 19 e! Ary ianao ako? Za hoa efa antitra mantsy andriko. 30 taona aho izao. Aiza koa? Fa tian-dry ihany ve aloha e? Fa angaha moa ny taona no hitondra ny fitiavana ka? Izany anie ho'a e! Tiako foana ianao fa aza manahy sady ianao tsara fanahy be. Izay indrindra mantsy. Fa izao akia chérie a! Andao aloha tsika sy ndry ho any an-tsena dia hividy akanjo an-dry sy kiraro sy izay zavatra rehetra mety ho ilain-dry e! Sady izao fotoana izao aho no malalaka tsy mandeha mankany am-piasana. Ataoko toy ny mpanjaka vavy mihitsy ndry. Dia eto daholo ny akanjonao taloha ireny dia omentsika ny mahantra. Izany e? Tiako be marina izany ry Setra a! Ela ny ela ka hanao an'izany akanjo vaovao izany aho. Ao fa ataoko be da be ny akanjon-dry e! Sady amin'ilay mampiseho bika mahafatifaty kely ireny mihitsy. Ho any amin'ny mpanao volo koa tsika dia amboariko mahafinaritra be ity chérie-ako ity. Ndao ary e! Fara! Toa tsy mahita mihitsy akia ndry? Sa tsy mahatadidy namana tsony? F'iza koa ary ty sipa miantsoantso be ty e? Oay e! Fa toa vero akia! Fa taiza foana akia ndry? Ety ihany akia fa. Ary niova be ndry an! Ndry koa ary tsy hitako tampoka tamin'ireny fotoana nivarotan'ilay anadahiko ny tranonay ireny ko. Za akia nisy nitondra nanao vacances kely a! Zany? Fa ahoana e? Tantarao aloha fa tena efa tafa be ny akia ndry izany e! Jerena akia e! Manja kely! Ndramanitra an'izany midofaka manimanitra ery! Marina raha ho fantatra intsony hoe i Vero kely mpanasa lamba anie ity! Nanaraka ny tenin-dry ki za. Tena misaotra an-dry aloha e! Ataovy matotra koa ki ry Vero a! Naka papa sosy izany ndry? Fonce be kosa izany an! Tsy resaka iny ka! Fa inona akia? Fa le ray hoe manova sipa. Ary tsy sipa fa tena vady tsara fanahy be mihitsy a! Izy akia nanavotra ahy tamin'ireny za efa saika tsy naleha ireny intsony e! Izany ve akia? Dia tsy mba nasain-dry akory ve akia izay taminareo natao raharaha e? Diso ndry fa mbola tsy natao raharaha izay. Ao fa atsoko ndry e! Aleo fa raisiko mihitsy numéro téléphone ndry. Namana ve dia tsy ho asaiko rehefa tonga izany fotoana izany e! Ao ary mba raiso e! Kay! Sady tena manana finday avo lenta be anie ndry izany e! Tena efa tafa ho an'ny namana e! Indry Fa ohatry ny koa. ahoana ary akia hoa izany vadin-dry izany e? Any izy ihany akia! Lehilahy tsara fanahy be izay. Tena miavaka fa tsy mitovy amin'ireny toetran-dehilahy mahazatra ireny raha i Setra. Tena tafo ty marina. Tsy manaiky an'izany kosa aloha aho raha very fa za no tokony hanana ohatran'izany fa tsy ndry a! Tsy kolaofiko ny tranon-dry dia jereko izany bandy izany ary tsy manaiky aho fa tsy maintsy azoko. Fa toa tsy miteny ho'a ndry e! Variana mijery an'i Vero kely mpanasa lamba fahiny. Ary ny ndry aloha e! Iza ny sipan-dry any izao? Mbola tsisy akia. Ary aleo akia aloha za handeha fa mbola maimaika kely a! Efa iny ny num-ko dia antsoy fotsiny aho rehefa misy ilaina na sao dia mba misy zavatra mahasoa any koa ihany Eny e! ary e! Mandra-pihaona akia! Mirary soa! Fito volana izay niraisako trano tamin'i Setra tato. Enim-bolana koa nitondrako vohoka ny menak'i Nene. Tsy haiko hoe za ve nihafahafa sa ahoana fa tsapako ohatran'ny miova be izany Setra. Telo andro izy izay henoko misy fofon-toaka fa ny diako tsy heno akory. Ary iza ary izany mandrirotra varavarana izany? Voay e! Voay ry kala mpanasa lambo ty a! Setra! Inona? Setra! Fa manina koa ianao e? Aza be fanontaniana e! Toa menamena be ny mason'ny lahy. Tsy efa teneniko hoe aza be fanontaniana? Mikisakisana andehanako fa tsy mijajerika fotsiny eo e! Miala teo e! Tena tsy diso ny eritreritro fa niova be Setra. Fa nisy inona ary e? Jereo anie ny masony fa tena menamena be mampatahotra be e! Fa misy inona ry Setra fa toa lasa niova be ianao a! Nisy zavatra nataoko ka nampalahelo anao? Efa hoe aza be fanontaniana hoa fa vao mainka koa izy manontany. Sady aleo ny bandy haka saty maka kely aloha fa tsy. Fa inona ary ty ampiretinao ty ry Setra ario iny? Marina tsy rongony izany fohanao izany? Bevoka anie ary Setra e! Dia ato ve ianao nifoka an'iny? Sady manomboka oviana moa ianao no mandray zava-mahadomelina an? Setra a! Maninona tsara hoe ry Vero? Bevoka ianao? Aleo rangahy rehefa teraka koa ny bandy kely dia mba mijaha ohatran'ny dadany a! Tonga dia efa mianatra misantimaka ao anaty kibon-dry ao. Tena tsy zakako izany fofona izany Setra a! Aa aleo aloha izaho hivoaka any an-tokotany mihitsy ka! Vonoy iny! Mandehandehana any koa e! Aleo mpandehandeha lavidavitra kely mihitsy aloha ah! Tandremo letsy zany e! Matsiro be mihitsy ah! Aleo aloha eto an-tokotany eto mandra-palefan'ny fofon'io rongony voasetra io ka! Eto mandinga ny lanitra sy ny alina. Maizikitroka toy ny fiainako. Tsy dia sanatria ve dia hiverina indray ireo zioga nentiko taloha? Setra mba nanavotra ahy ity toa mivadika biby raha fijeriko azy. Ny tenako hoe sandany mitondra vohoka. Ary raha ny hita amin'ny echo dia kambana. Andriamanitra ô! Inona re ny ataoko sy hamelomako an'ireto raha sanatria ka tena hivadika amiko setra? Teo ary izy efa niteny ry mpanasa lamba kely dia ny tiako tsy haino akory. Tena vaky ny lohako. Izay vao tena hilatsaka any anaty haizin-kitro ka. Fa ahoana koa ary izany e? Toa ato amin'ity ghetto be firevena ity foana no hitako ilay vadin'i Vero. Izy nefa milaza fa hendry hono ny vadiny. Sao dia mba diso olona tsikilovina sy araha-maso ary aho e? Sao dia mba tsy io ary ilay bandy? Nefa anie tena io mihitsy no voka tao amin'ilay tranon'i Vero e! Sa hanatonana ve? Iza moa ilay anarany teo e? Setra moa? Aleo hanatonana dia rehefa tsy setra ny anarany dia miala fa sao dia mba bandy tsy afaka akory. Ah! Setra an! Lasa vinany be anie ianao izany e! Mahazo mipetraka eto aho ve aloha e? Tsisy toerana intsony koa mantsy fa eto aminao eto sisa no mba malaladalaka. Aa tsy maninona ka! Raha setra ndray tsy manisy blem an'izany fa afaka mipetsaka daholo ze te hipetsaka a! Misaotra. Tsy diso mihitsy aho fa ty mihitsy le bandy mivero e! Fa ahoana ny mandeha solo be ohatran'izao e? Fara aloha ny anarako e! Zao akia milay ry Mimi kely a! Dia ahoana? Hananjana kely nga ndry sa ahoana? Sady milay a! Omeko raha te hananjana e! Tonga dia milay be oa ty! Watawata tsara mihitsy e! Tairo ary omeo kely hoe andramana a! Tena milay marina a! Ao tafiditra akia! Ary elah hoa toa tsy misotro niniana akory nefa ato anaty bar e! Milamina dia misesy io kely sipa a! Vita ity dia miainga any Bex e! Afaka mi-commande aloha njy raha ohatra hoe te hihinana fa alohako daholo e! Sady njy koa manja sady mahazaka fa tsy raneny be ohatran'ilay mpanasa lamba kely tao an-tanàna ao e! Zay ary fa manomboka mazava amiko. Tena tia mihitsy izany ilay vadin'i Vero. Dia efa aty amiko izany ny baolina ry Vero fa velomy ndry a! Izany ve? Eny ary e! Aleo angamba beksa kely ny anah dia mba asivo tonontonona akoho kely ao atao tsaky e! Sur mihitsy akia mety akia izany Farah a! Ataovy mitovy amin'izay koa angaha ny anah ry garçon gourmand a! Eny ary e! Serveur, azafady anie e! Ataovy beksa kely efatra dia mba asivo akoho efatra koa ataovy amin'ilay fefehany ireny. Iray. Ohatra letia e! Fa tsy Eva ve io miaraka amin'ny bandy io e? Fa ahoana izao ry Eva? I Eva ahoana e? Tsy Eva zany ny anarako fa sao dia mba diso adiresy ianao zany a! Farany re tsy ho zandry fa tsy evaeva an'lah zany fa aza mba mifanevateva kely a! Aleoko ny raka hiala ny bandy fa sipa efa tena vizaniko koa razoky e! Maninona? Inona tsy efa vitanay? Saika hanimba passeport koa le andron-doza tsy vanona iny. Olona kikina be iny koa ka ataoko inona tsony. Tena vita ny setra ny tsy nody alina marina. Navelany irery teto aho sy ny kibobeako. Tena efa amin'ny enina maraina izao. Mbola tsy nikipy ny masoko fa miandry azy hatrany. Fa dia tena tsy misy masoandro mihiratra intsony mihitsy ary ve ny fiainako e? Vao miarina kely dia indro fa misy olana hafa indray. Setra nantenaina ary moa sa namela ahy ohatran'izao nefa izaho bevohoka. Ahoana re ny tohiny? Ho vitako ve ireto zaza ireto? Izay fa misy mamosa ny varavarana izany. Mino aho fa setra izany. Fa efa amin'ny fito ve mbola eo am-pandriana foana ka mivelona? Tena tsy rariny mihitsy zao ataonareo zao a! Hitako mihitsy nareo mahantra zao mihitsy no mampahantra anao ty zao. Setra a! Inona? Miandry anao anie aho e! Miandry amin'ny inona? Mbola tsy natory mihitsy aho hatry ny alina fa niandry anao sao dia hody any ianao fa taiza ianao? Zay anjay le polisy be fanadihadiana be isaky ny mipotsa ny bandy. Setra a! Inona? Vadiko ange ianao e! Andray marina izany fofon-drongonao! Jereo ny masonao menamena be! Ny akanjo jereo fa feno loko mena be. Tonga dia tsory ry setra rehefa tsy tia intsony ianao a. Aza ampijaliana ohatran'izao aho fa mijaly. Vadiko ianao ary tena tiako. Vady ahoana? Aiza ny porofo? Aiza ny taratasy fisoratam-panambadiana fa mpivadika sy ianao? Mirediredy tsisy ilaina azy. Dia tena vitanao ve ny mamoaka vavanao ohatran'izany? Tsy vanona ianao setra. Inona? Fa ianao vanona an! Vanona ianao! Vanona avy eo aho ianao! Inona ity an! Mahay vava tsisy ilaina azy! Ampiako iny dia mitady inona ity! Vanona sa tsy vanona? Teneno! Valio haingana ny fanontaniako, vanona tena sa tsy vanona? Ianao aza olona mpatory an-tsena any tsiponiko mpatory an-tsena! Mpatory an-tsena! Efa mivadika biby mihitsy ianao! Za aza mba atao an'izany a! Zany lazainao fa mivadika biby? Biby tany an-tranonao angaha? Tondondro ny tediavinao sao daka an! Inona ity an! Vehivavy tsisy ilaina azy! Masony ity ary ohatran'ny maso tararaka! Ampiako indray mandeha dia amin'izay koa vaky any ny vava aty ohatran'ny vavam-boay io! Inona ity an! Seho azy be mokon-doha loatra mantsy! Maty aho! Tsambena tanteraka aza vonjy reo olona! Aleo faty eo! Jereo tanteraka be vavako kay! Izao indray izany ezina manaraka mpitondra ny fiainana ahy. Tena aleoko manaraka anareo dada sy neny ah. Tsy zakako intsony. Mafy. Ary aza mitomany fa tsy misy maty eo akory ry Vero a! Efa miteny aho zay! Lasa nisava hatramin'le watawatako teo mihitsy. Aleo hatory fa ohatran'ny vizana be koa za zany. Zao no teneniko an-tena a! Tsy mendrika an'isy mpatory an-tsena eto. Ndao tena miverina any an-tsena! Ndao miverina any an-tsena! Any an-tsena mety an-tena. Maty aho setra fa inona reo ny raha tsy vitako dia ataonao ohatran'izao aho e! Zay mihitsy no mety. Ary zao dia zao tena dia miala eto fa tsy te hahita an-tena intsony ny masoko. Leo be aho. Zay mihitsy. Ary miala teo tsy ho hitan'ny masoko intsony sao dia omeko ny daka eo ny kibo tena misy bibilava io. Zanakao anie ny ahy ry Setra e! Dia vitanao ve? Aleo ary fa hiala e! Aleoko mankany an-dakozia aloha ka tena batenina be aza. Zanako ahoana koa e? Lehilahy be da be teny an-tsena teny no efa mifandimbindimby nitaingina tena ka tsy fantatra intsony izay nahazahoan-tena zaza tamin'ireny. Ary lasa tena mankany an-dakozia any raha ho any fa manamaimbo ny trango fotsiny e! Efa miezaka miala re a! Mifona re tompoko a! Aza vonoina a! Allez! Aleo tena mifindra hevitra aloha mandra-pahalefon'ny zava-mahadomelina ny fo an-tany ka! Tena tsy tompon'ny tenany intsony izy, tena mivadika biby. Tiako foana anefa ianao ry Setra satria ianao no nanala ny hazo fijaliana tamiko. Efa nanampy ahy tamin'ny andro nampamoa fo ahy. Ary indrindra renin'ny zaza ato an-kiboko. Esory amiko ity kapoaka mangidy ity Andriamanitra a! Misaotra akia Fara. Kay! Kay! Tena efa ho teraka angamba akia za zany. Soa fa tonga ndry. Hay tsy misy fisaorana akia a! Mbola tsy ho teraka hono ndry ozy Rasazy ka! Fa fombany foana akia io a! Fa hono akia, fa mba aiza akia ny vadin-dry toa tsy tazako mba manampy an-dry na hoe manotrona fotsiny aza amin'izao zanakareo avy izao a! Shh! Avelao akia izany ho any a! Efa tsy rarahiany angamba izay. Sady efa eo koa ndry e! Kay! Izay indray! Manaikitra akia izy izany. Hafahafa koa akia nareo izany ka! Fa misy olana angaha? Aa! Ndry andrandrana indray koa ve ny hanafenana e! Tena misy olana akia izay a! Ary tena olana tsy fantatro hoe inona ny antony. Fa ahoana e? Tantarao e! Sady amin'izay indray ny akia ndry tsy nitovy tamin'ilay indray mandeha iny fa lasa mangana ny tarehan-dry e! Ohatran'ny hoe misy diana vono izany. Tena niova akia setra. Tena niova, tena tsy haiko e! Tena niova hoe nahery setra araka ilay anarany mihitsy angamba fa tsy ilay tsara fanahy taloha intsony. Ny antony aloha tsy fantatro. Fa nga nisy zavatra nampifamaly anareo ve sa sao dia mba nisy zavatra hoe nataon-dry ary dia tsy zakany? Aa dia tsy haiko akia. Tena lasa mifoka rongony izy. Ary mamo foana ange izy vao miditra ny trano e! Misy vehivavy ihany koa miaraka aminy raha ny fahitako azy satria feno lokomena be foana ny akanjony indraindray rehefa tsy mody iny izy. Ah! Kay! Marary akia za fara a! Tena manaikitra izy izany e! Eo ary aloha ki maka aina kely ndry a! Lalina koa ki izany mivadiky ny fiainan-dry efa tsara be teo izany ka! Tena mafy akia fa zakaina fa efa anjara a! Dia arahabaina re tsy nomen'Andriamanitry ny fara sy dimby a! Tonga dia kambana akia ko! Misaotra akia dia manaraha koa ny dianay e! Saika ratsy ihany saingy natanjaka indray dia tsy nisy olana loatra hozy Rasasy. Raha afaka ampitso hono dia afaka mivoaka eto isika. Ary ndry io atao tsy faly sa ahoana e? Haa, tsy izany akia ry Fara a! Tena faly aho saingy sahiran-tsaina ihany koa satria raha tena hiala aminay ingaky i Setra dia ahoana no hamelomako an'ireto zaza kambana ireto? Aza mbola mieritreritra be an'izany aloha kia a! Rehefa avotra daholo nareo telo mianaka dia izay aloha izao no zava-dehibe. Isaorako tokoa akia Andriamanitra fa na ankizy maizina be aza ny fiainako dia nomeny fahasoavana be indray any io a! Tena mafy akia izao a! Ahoana no mety ho toy ny fiainana eo anatrehan'izao zavatra mifamahofaho be izao? Humm tena ok mihitsy aloha akia ilay tomany ry very fa Sao dia ho faty tampoka eo ndry ka zay vao ho sahirana eto zay amin'ireto zaza kambana ireto a! Ze hahasalama be aloha zao eritreretina dia avy eo mahita ny tohiny. Raha mba fantatry ndry mantsy fa zay setra anie ka efa miaraka e! Fara tsy manary joker zany. Fa tena misaotra be dia be an-dry Loky Fara fa tena naman-dry a! Tsy nanary ahy tamin'ny sarotra. Sitraka eto matory akia ka ho valiana raha mahatsiaro. Efa ho herinandro izay no diako tato. Zara raha mba mijery anay setra na manontany akory an'ireto zanakay aza. Na ny anarany aza angamba mety tsy fantany akory. Ary misy olona miresaka anie ao izany e! Iza ary izany miresaka misehatra ao izany? Toa mankaty amiko ary zareo izany. Ary toa. Toa. Inona no mahatataitra anao eo e? Izy akia ry Fara no mpanampy an-tranontsika. Dia ho an-dry ry Vero a! Izy no mpanjaka vavy ato an-tanàna manomboka izao. Fara! Fa ahoana izao e? Namako ange ndry e! Jackie. Fa ahoana amin'ny ahoana ary fa mpiasa hono ndry izany izao ko! Sady izay koa akia efa mifankatia be no mitovy feeling a! Setra. Sady tsy mendrika ndry ry kala ny hahazo toerana tsara ohatran'izao a! Mpanasa lamba anie ndry taloha sao dia adinondry sahady aza! Eny e! Esahanao ve ny setra mivadika tamin'ny fitiavantsika? Aiza ireny lokaloka hoe ampiadaniko ianao e, tsy ampijaliako e. Ary porofon'izany koa efa natolotro anao ny fahadiovako. Ary izao nahazo menaky ny aintsika izao tsika kanefa ianao nefa ianao dia mitondra an'io vehivavy io indray ato an-trano. Sady amin'izay ny namako. Andriamanitra o! Teneno amiko hoe nofy anie izao iainako izao e. Nofy ratsy fotsiny. Tsy nofy zany zao ry kala be sermon ity a! Izy no alaiko vady sady izy koa no mitovitovy feeling amiko e! Sady manja be fa tsy mpanasa lamba ohatran'ny tena e! Ty koa ki misy gazety ampisehoko an-dry a! Ary tsy nofy koa io a! Fa, fa tsy sarin'i Andry ve io tapenan'ny polisy maso io? Ie, ny anadahin-dry io. Nigadra koa ny anadahiko. Fa inona loatra re ity ngidim-piainana lalovako ity e? Tratra namaky trano i Andry. Ary kay izany tena tena taranaka gadra lava a! Sady taranak'olona mahantra. Tena manala baraka mihitsy. Sady nanala baraka tena koa niaraka tamin'ny tena e! Ary fantako koa fa tsy zanako ireo zaza ireo e! Raha any iray amin'ireo dia an'iza izany ilay iray an? Tena manko sipa malaza mpampirafy be inona ity? Kambana anie ireo setra e! Ary ianao tokony tsy handray zava-mahadomelina intsony fa efa mirediredy. Zany indray no lazain'i Tiana fa mirediredy. Ao fa ampiako ny felaka. Ary mbola ampiako mafimafy e. Sipa mampime be. Aa andao hiala amin'izay re ry chérie fa aleo izy eo a! Ampy azy angamba izay aloha ny androany. Ndao tokoa rangahy hiala a! Mainka haka satin hankany amin'ilay efitrano mahafinaritra be koa tsika e! Tonga dia sasao ny lamba dia ampirimo ny trano dia andrahoy ny kaly a! Oay marina! Tena nanonofy ratsy aho. Fa ahoana ary izany e? Za sy Vero anabaviko no niditra tanaty ala nikitroka. Kanjo latsaka tanaty ady lalina hono dia tsy tafavoaka tao intsony. Samy niezaka niantso vonjy fa tsy nisy n'iza nahare. Ah, nofy ratsy tokoa. Fa maninona ary izy e? Dia aiza? Sa mijaly ohatray ihany koa ve? Za ty aty am-ponja, anaty haizina. Nizaka ny zavatra nataoko aho ty. Fa tena tsy vanona koa aloha le Eva iny e. Tena hoe taranak'i Eva marina. Lany ny volako dia lasa izy. Ary ny bandy akama nanajoboka ahy ka nahatonga ahy aty. Ss! Efa vita daholo izany e! Tsy hanome tsiny olona fa matoa tonga aty dia noho ny ditrako ihany e! Izany tokoa izany ny vitan-dratsy tsy maintsy lalovan'ny mahantra? Aizina lava no iainana, ary vero! Mbola miaina ny aizikitroka efa niainana taloha koa ve izy? Tena nanenenako ny ratsy vitako e! Enga anie ka diso ny eritreritro. Zao no lazaiko anao ry Vero a! Hanomboka anio dia hiaraka hipetraka amintsika aty amin'izay fara ka tandremo ianao sao dia mila ady aminy fa ataoko mahita. Fa ahoana re izany ry Setra a? Dia ahoana ny amiko? Nosombainao fotsiny izany ny fiainako fa tsy ho alainao vady akory aho. Zanakao anie ireo Setra e! Ary manana adidy amin'ireo ianao. Fa ianao ve tsy mahay teny gasy e? Haka azy mihitsy aho izao. Ary vitao daholo amin'izay ireo raharaha rehetrarehetra ireo fa tsy laozanao mipetraka eo ambony fandriana eo foana e! Mba matahora an'Andriamanitra Setra a! Mampinono ange za e! Ao re fa rehefa matory izy roalahy dia vitaiko e! Zay mihitsy no mety ka! Ary ianao hoa rehefa miteny aho dia mba haingankaingana fa tsy be famaliana eo! Fa ahoana kosa moa ry Setra no tsy hiteny a! Tokantranoko ange ity e! Nefa ianao milaza fa hitondra fatim-behivavy hipetraka aty! Fatim-behivavy ahoana ry kala tsisy saina ity a! Ianao izao no fatim-behivavy eo! Sady mpatory an-tsena no sady amin'izay vrai belona tsisy ilaina azy! Mpivaro-tena mihitsy ianao e! Ao Andriamanitra mahita setra ary tsy fara akory aho ka hivaro-tena. Santim manompa ny olon-tiako eto imasoko eto a! Matiko ty anio! Inona an'ity tatazo? Kay! Tsy efa miteny aho zay a! Maty ary setra! Maty aho fa ilay peratra mihitsy anie nidona tamin'ny tavako e! Aleo mangina fa tena romotra ity ka sao dia maty eto aho. Oui, allô chérie? Za akia vao saika hiantso an-dry mihitsy zao ko! Efa ao am-bavahady ndry e! Tonga dia midira akia, ato an-trano ato mihitsy ah! Tonga dia midira re Fara a! Apetrao eo aloha ny valizy-ndry. Bisous aloha e! Io bateau ry Vero dia ataovy any amin'ny efitranoko any a! Haingana fa tsy eo no mihanahana eo e! Mba miavona koa ki ndry ry Veriko a! Sady tsy miteny no tsy mivolana. Hita mihitsy hoe efa zatra niaraka tamin'i Papa Sôsy ka vao tsisy resa-bola dia tsy mety hirahana. Aza mifanendrikendrika akia ry Fara a! Ka tsy izany foana ve moa no alehan-dry rehefa tsy ato Setra e! Dia mody hoe handeha hanao volo aho e! Nefa sady mamonjy Papa Sôsy ihany. Hay koa efa nisy an'izany e! Tsy vanona ny tena kay a! Tena tsy naharaka kosa ialahy ry Setra a! Sady niesona mihitsy e! Tsy nampoiziko mihitsy. Ahoana no ahafantarako hoe manao vola izy raha tsy tantarainy amiko daholo ny ataony e? Tsy vitan'ny mpangala-badin'olona ndry fa mbola mpandainga koa. Na tsy hilaza ary ny ahy dia efa fantatry ny olona fa fomban-dry daholo izany tantarain-dry izany e! Efa voapetaka anarana tany an-tanàna mihitsy aza ndry hoe sipa mihodina. Jerena herisetra fa za indray no hopainy sy vingavingainy eto imasonao e! Henonao ve izany vavany izany? Tena tsy mety mihitsy izany e! Ary tsy efa nolazaiko moa ity fa mba mahaiza manaja olona! Eto aloha isaky ny be famaliana dia tsy maintsy voadarika foana fa tsy misy resaka izany e! Aleo fa ataoko eo amin'io vava tena mitrakitraky be famaliana io mihitsy! Inona ity? Maty aho Sedra! Maty aho marina! Ny eo tsy sitrana ny fely dia ny eo mitovy ihany! Tena potika ny tarehako! Simba ny hatsarana nomen'Andriamanitra ahy! Zioga tsy maintsy entiko angamba izao ka! Ary bateau le entana dia haingakaingana e! Mahafinaritra! Oadray! Ary toa mbola tsy misy vita mihitsy akia ny raharaha kanefa efa amin'ny sivy maraina izao ry Vero a! Ny trano tsy mipirina! Jereo koa anie akia ny vilia ao an-dakozia ao fa mitobaka e! Ny lamban-jaza feno maloto anaty koveta ao! Ho avy eo anie hoa ny ray aman-dreniko e! Tena kamo vavy mihitsy akia Randria ty ka! Ataovy reo ry kala fa tsy lasa kosa raha reo no hita mivahiny eo a! Fara a! Mbola nitaiza ange akia za e! Hitan-dry fa vao enim-bolana monja izy roalahy kely. Fandriako ity ve ahoana mihitsy e! Inona no idirako amin'izany na dimy na telo na enina fa raharaha no lazaiko an-dry! Sady tsy fara izany koa fa angaha tsika mitovy e! Andray akia. Madama mpampiasa an-dry aho fa sao dia tsy ao an-tsain-dry koa ary izany! Ary haingana ho an-dry mitsangàna teo! Eny ary re madama, vao saika hampatory an-zareo mihitsy ange dia ianao mitabataba be dia taitra ry zareo e! Ao mangina izany zanaky ny eny izany e, Za ndray ok zany zay nomeny ah. ity tsiny rehefa kamo velona ity! Tsangana teo ah! Rohiko fa mivory toy izao ity rehefa tsy hitsangana fa fa hoe mitsangana hoa! Marary ange izany madama e! Ao fitsangana re aho e! Nefa atao ahoana ireto zaza mitomany be Avelao ireto? ato ity ah! Mangina foana ireo rehefa reraka eo. Ny raharaha zao mila atao. Mahagaga koa nareo mitera-bitro nefa sady tsy miasa ny kamo hamelonako. Eny ary tompoko fa ataoko ny raharaha e. Aok'izay fa aok'izay fa sao handratra ny foko ny teninao. Izay mihitsy e! Alefa a! Tena mafy izao ka. Dia tsy vitan'ny naka ny vadiko fara fa sady nametraka ohatran'ny mpiasany koa. Namana anefa ny fahalalako azy hatramin'izay. Tena mora mivadika ho an'ny olombelona. Ary aleo aloha atao haingana ireto sasa lovia ireto ka. Betsaka koa izy izany. Sao vao tsapako fa miverina indray ny fitondrako mangidy eo amin'ny fiainana. Ary tena haizim-be tena mikitroka fa tsisy masoandro hiratra intsony angamba ka. Oadray. Tomany be koa ange ry kambana izany e. Ndry mampalahelo ahy ireto zanako ireto ka. Vao kely monja dia miara mizaka amiko ny setrasetram-piainana. Tena aleo rangahy aleoko e. Indray babeko dia indray trotroiko dia sady manasa vilia eto aho. Ok izay ny zaza neny e. Nareo roalahy ireto koa maditra a. Ok izay, ok izay piso a. Mangina ny zanak'i neny a. Tena tsy mety mangina mihitsy koa reto. Te hatory angamba ka. Za nefa vao mitsangana eo dia ho avy indray fa ry tabataba eo. Finina foana izao zaza manakotaba izao e! Sesefo lamba ny vavany ry kala rehefa tsy hangina fa makaleo be a! Oadray, izay ary fa tonga izy. Tena efa manomboka tsy zakako koa ity ataon'i Fary ity ka. Dia iza no ampanginiko? Ireo zanakao sa ianao e? Inona izao no maha be koretaka anao eo? Tsy ny raharaha no atao malaky fa tsy. Efa manao ange za madama e! Hitanao fa sady mibaby aho no mitrotro. Ataovy haingana ary e! Fa naninona koa anefa ireo raha najanona tany amin'ny efitranony tany dia nidina ny efitra tsy hisy feo mivoaka e! Andreraka fa aleo koa aloha hiala eto fa marenina ny sofiko ka. Orvero a! Fa inona indray moa izany zavatra nataonao tamin'izany fahatongavan-drafozako teto izany? Ka. Ka maninona e? Tsisy ka izany e! Iny ny tena ka tatazo. Dia efa miteny aho Vero a! Tsy mba afaka manazava kosa ve tompoko? Za nitaiza zaza kanefa ny rafozanao naniraka haka vera dia vaky ho azy. Dia mba noteneniko izy hoe alaivo any an-dakozia hoa. Hay efa tsy azo irahana intsony k'alaka amin'ny vavelona ity e! Ary naninona koa izao no tsy nofafana izany vera vaky izany fa neny indray no namafa azy tato? Ka araka ny lazaiko anao teo fa nitomany be nge hoa izy roalahy dia mbola nampinono ahy e! Dia mba niangaviako aloha izy hamafa an'ilay izy raha mety dia nanaiky izy. Manala baraka mihitsy ity a! An! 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 Ka mivelona tsisy ilana azy! Sady maniratsira olon-dehibe! An! Mifona setra! Mifona ry tompoko! Tena tsy nasian-dry dikany tokoa mantsy akia ny ray aman-dreniko ka tena afa-baraka mihitsy aho a! Aiza ve akia ka neny indray hono ny namafa an'ilay trano! Tena lozan'ity matory fotsiny tato kay. Marina mafy raha omeko sakafo tena mandritry ny telo andro. Zay mihitsy akia chérie a! Mba ho saziny fa tena efa mafy loha mihitsy izy io. Aleo tsy asiana sakafo mihitsy ato fa any amin'ny resto foana tsika mihinana sao dia mangala-pihinana ato koa io rehefa saina mahandro. Mety mihitsy izany tenenin-dry izany. Mahatsiravina mihitsy. Ary andao koa tsika hiala eto fa sao dia hifindran'ny fofona maimbo be an'io eo. Ary zao an! Tsy ato an-trano ato intsony koa tena matory manomboka anio fa any an-tokotany any ary amin'ny tranona gardien ary. Eto aho ny kidoro tena io dia any tena matory. Bravo chérie! Sady za koa efa leo be an'le tabataban-jaza tsy misy hatoriana ka! Hendry tompoko, ao fifindra izay. Izay mihitsy akia ry Vero a! Aleo nareo eny. Izany hoe rehefa mampiry trano ihany izany ndry vao miditra ato. Sady nareo koa ny akia vorehitra be e! Tsy henondry ve izany fofona pipi eraky ny trano mahatsiravina be izany? Endre tompoko, rehefa manana fotoana kely aho vao saika hanararaotra hanasa an'ireo lamba ireo. Tena tsisy fotoana mihitsy aho mantsy hanadiovako azy, na ny vatako aza efa mila tsy ho vitako intsony. Tena mitapy mihitsy ity sipa ity ry chérie a! Sady ny tena koa efa kamoana e! Hanadio vatana ve dia tsy ho vita? Ka indraindray anie ramose ka tena tsy araka intsony e! Ny irakiraka etsy andaniny. Tena mbola mamaly ihany tena ry Vero a! Ary ny hafaran-tena angamba dia ho kendaiko mihitsy ahitan-tena anazy, ho kendaiko mihitsy! Kendaiko tena dia Maso aky izay ry Setra, avelao izy e! Orvero a! Avia amin'izay aloha ampirino ny trano f'efa fito maraina anie izao e! Babeo sy trotroy aloha ireo zaza ireo dia ampirimo aloha ny trano fa alahady anio ka sao dia hisy vahiny ho avy eo. Eny tompoko. Ary aleo aloha hitsangana haingana sao azo vono sy teny marary eo indray ka. Vitao daholo ny raharaha fa izahay mbola haka aina kely ao amin'ny chambre anay. Ie, eny tompoko. Mba hendry kosa aloha izy roalahy androany e. Sa ve noana dia tsy mahatomany intsony? Aa, aleo aloha ampiritrano amin'izay ka. Tena vizaka koa aho izany. Fa inona koa ary ireto taratasy miparitaka be ireto? Taratasin'i Setra angamba ireto. Aa, aleo aloha ampirimo ato ka. Andriamanitra ô! Ary toa, toa basy! Misy basy ato amin'ny fitoeran'entana ato. Basin'i Setra io angamba. Nefa aa, tena izay mihitsy. Mahita hevitra aho. Anio izany dia ho tanterahako. Ary haninona aty aminay koa k'lah adala ity e! Amin'izay indray tsy mandondona, tena sipa tsy mahalala fomba mihitsy. Ny olona mbola mianka fitiavana eto am-pandriana kanefa elingelen'ny tena. Ary inona ity mampijaridina teny eo e? Tsy miteny akory! Oadray ki e! Zay ve ki mbola maka tsirony tsara ato an-tranonay ato dia sa aseho anay eto imasondry ny fifankatiavanay e? Tohizo akia malala ho hitany fa sao dia mbola tsy hitany tsara dia tsy Aleo mino mihitsy izy e! akia, zay mihitsy no mety angamba, aseho antsika eto mihitsy a! Voalohany aloha dia moramora nareo roa. Faharoa Aninona? dia zao, tsy vero taloha intsony ity fa vero hafa mihitsy. Ary tsy rarahiko izay ataonareo eo. Fa hitanareo ity atanako ity? Ary to, to, to basy. Ohatra ny basiko iny. Taiza ny nangalaran-tenany iny an? Taiza ny nangalaran-kala tsy vanony ity an'iny basy iny? Moramora ihany aloha ianao Andriamatoa Setra a! Efa tsara fahiny ity ka sao dia ho lasa meloa any ankoatra any. Ary aza misy mihetsika amin'izao nareo. Sady nareo koa moa nisafidy ny hanoka fitiavana be eo foana ko. Aleo aloha ki zay hanao akanjo sao dia misy olona miditra tampoka eo a. Tsy ilaiko hoa mihetsika eo. Efa nodiako mafy ny varavarana ka tsisy olona ho tafiditra mihitsy eo e. Sady nga moa tsy hoe hampiseho fitiavana eto imasoko eto. Vero a. Mifona akia. Oatra e! Fa za ve moa naninona nifona sahady amin-dry e? Aza manao sangy ratsy akia ry Vero a! Tsia tompoko lahy, tsy sangy izao fa tena izy ka! Inona koa re ity e? Ary anio aho nanangona ny heriko rehetra hilaza aminareo ny ato am-poko. Tsy ho lava resaka fa fo monja ihany ka! Mafy ny niainako teto an-tany a! Ary anio aho dia hanapa-kevitra handao azy. Tiako ho fantatrao aloha ry Setra a! Fa zanakao reto babeko sy trotroko reto. Maninona zanatsika? Enao ny olona mba nanteneko hanarina ny fiainako kanjo lasa kary nandripaka ny zanaka koa. Ndry koa ry fara a! Ndry! Ndry ny namako fizarako ny alaheloko hatramin'izay kanefa dia sahy namadika ahy ohatran'izao. Hum! Hitandry tsara ny zavatra nihatra teo amin'ny fiainako. Mifona akia za ry Vero a! Tena mifona akia a! Aza atondro aty amiko aloha akia iny vava-basy iny a! Mifona akia Vero a! Toa malaky mangovitra akia ndry e! Potika ny fiainako noho nareo. Noho izany a! Aleoko mandao ny tany be hetraketraka. Vero a! Ny fiangaviako aminao ry Vero dia izao a! Raha ohatra ianao no te ho faty, aza atodika aty aminay re ilay vava-basy a! Aza maika e! Ho avy aty amiko ihany izy ity fa izao aloha mba mihaino ny alaheloko nareo. Vonoinareo aho. Noratrainareo. Tsy nasianareo vidiny. Aza atao an'izany. Eny hatramin'ireto zaza zaza tsy manan-tsiny ireto. Sombiny aiko. Indrindra fa sombiny aintsika ry sendra. Aza manao an'izany akia. Kanefa dia nataonao ohatran'ny tsy nisy a. Nandevozinao sahady vao teraka. Tsy vanona ianao. Iny ary lony ianao dia veloma any amin'i dada sy neny any e. Setra! Setra! Tena tifiro ny marina! Mifona akia Vero a! Aza vonoina akia! Aza vonoina hoa aho fa avelako an-dry irery ireto trano ireto dia avelao akia za handeha. Ose e! Ataoko adala ndry ka tezitra. Tsy mila an'izany harena ny tany izany intsony akia za ary efa tsy azoko hatramin'izay izany tsy azoko intsony aho. Ary izao a! Dia anjara ndry indray izao ny manaraka an'i Setra. Andriamanitra ô! Tena vitako! Aa tsy hanenina anefa ka! Ary ireto zaza ireto atao ahoana? Mino aho fa henon'ny fokonolona ireo poa-basy be ireny ka! Aleo hiaraka amiko eto ny zanako fa efa nitondra mangidy raha vao teraka ka tsy tiako ho toy ny amin'ny fiainany intsony izany. Aiza moa ilay afokasoka teo? Ary ilay lasantsy tamin'ny tavoahangy iny ka! Izay. Ary aleo an-tselatra dia atao veloma ny tany-betraka etraka sy nitondrako azy ketroka. Ho avy izay ry dada sy neny a! Izay fa mirehitra tsikelikely ny afo. Veloma ny fiainana. Veloma ny fiainana mikitroka lava. Viva Radio nanolotra ho anao teo. Mikitroka. Mikitroka. Tantara mitohy nosoratan'i Mister Joe. Ireo nanome aina ny tantara. Ny ravo. Ny vahatra. Niaraka tamin'i Faly Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Nana tontosa maningotra. Mikitroka. Mikitroka.